Bonjour tout le monde! Miarahaba antsika jiaby mpagnaraka page ato zegny zaho nataka fetin'ny faran'ny taogno niany ty. Dia isaorantsika Zagnahary satria tegna maro olo nagniry ataka andra niany ty fa tsy natakatra. Dia antsika zegny agnisan'ny olo namian-Jagnahary fahasoavagna zegny nataka andra niany ty. Dia mirary fety sambatra zegny ho antsika jiaby mpagnaraka page ato ny groupe Lady Carole. Faharoe magnaraka zegny zegny misy message hely tiako ampitaigna amintsika, araraotiko zegny izy amin'izao fetin'ny faran'ny taogno zao no ampitako le message satria zegny tegna maro ny olo potiky fiainagna, maro ny olo simba vokatra ity zay zavatra andeha hikoragniko eto ty. Tsy ino zegny le raha andeha hikoragniko fa ny patience na hoe faharetigna. Maro zegny ny olombelogno amin'ny antsika mikoragna azy io ty tegna tsy manam-paharetigna, tsy managna patience mihitsy amin'ny fiaignana. Ny ao ny sasany te hanam-bôla malaky, ao ny sasany te hanagna voninahitry, ao ny sasany te halaza malaky, karaha zegny zegny ny raha mandalo amin'ny fiaignanantsika zao ty. De voka-dratsin'ny raha jiaby nitanisaiko teo regny zegny de tafagnanognano fahatany olo. Ny sasany mamono olo, ny sasany mialogno olo, ny sasany tafamoriky olo, ny sasany mangalatra, vokatra tsy fanagnana faharetigna am fiaignana zegny fo raha jiaby. Ao zegny ny tovovavy sasany tafivaro-tegna satria nagnino? Te ho tsara fiaignana zegny, magniry zegny mahita olo sasany, ah karaha nahazo tomobily izy ry, ah karaha nahavita tragno izy ry, de magniry mba te ho karaha igny koa, de tsy managna faharetigna zegny am fiaignana de tafagnanognano fahatany. Nefa tadidianareo, fiaignana ambony tany ty zegny samy olo am rizikinazy. Ny olo volagninao nanagna tomobily na hoe nanagna tragno igny, tegna maro be ny sacrifice niaignandreo igny zay vao reo tonga am toeragna nisy reo igny. De karaha zegny koa zegny ny fiaignananao zao ty, raha ohatra zegny anao mbola mandalo ady sarotro, mbola tsy endriky tanteraka zegny le fagniriagnanao io, zo mbola ho avy foninao satria olo zegny samy am chance nazy karaha le izy volagniko zegny, ny ndrô zegny mety lôso aloha hely fo fa magnaraka io zegny efa toronao koa fa anao zegny mila managna faharetigna hely fo zegny am fiaignana, anao zegny mila miezaka mafy anao miasa, anao mila magnankigny fiaignana amin-jagnahary karaha igny zegny ho avy koa toronao, avy eo zegny am fiaignana ty maro olo mivolagna hoe ah Fiaignananakahy ty karaha olo karaha bloqué lalandava, tsisy raha manjary, ny olo ry tafaboaka za tsy tafaboaka, ah misy olo mamôriky laha aby za zegny eh! Malaky amintsika mivolagna karaha zegny, nefa tadidia fa izy io na misy olo mamôriky anao, na misy olo magnozogno anao, na misy olo mandeha mimoasy aby mba hamotegna fiaignananao fo, zegny tsy mandetry, satria nagnino? Zagnahary izy koa fa raha zegny nomanin'i Zagnahary ho anao, chance-nao zo io tsisy olo mahavita mandroboka zo, misy ataony ireo olo volagninao mandeha mamôriky zegny mampataratara hely izy avy aminao fô fa i chance namenjagnahary anao io io tsy maintsy tonga aminao fô, zegny tadidia, dikan'izegny Zagnahary zegny lakile-n'ny fiaignanantsika ambonin'ny tany ty, tsisy olo managna hery ahavita hamotiky fiaignananao na hoe ha tsy hahatonga chance-nao zegny fa Zagnahary zegny no lakile-ny raha jiaby dikan'izegny ankina amin'ny Zagnahary fiaignana e, fa io zegny ino ino ady atrehinao amin'ny fiaignana ty, Zagnahary fo zegny ny solution, de mila courage zegny anao miasa mafy, mila tsy mialogno olo, na hitanao zegny misy olo tafaboaka alohanao na la famille-nao io na namanao io, anao mila courage mahita izy, mifalia fo anao satria zegny mbola ho avy koa toronao tsy ela. Mety possible mbola ambonimbon'ilay nieritreretinao zegny ny chance efa omanin'i Zagnahary aminao ao, dikan'izegny mila managna patience, mila managna faharetagna zegny amin'ny fiaignana ty fa tsy mekimeky fo zegny anao ty ho tonga amin'ny place hitanao anagnan'olo regny. Zegny zegny ny message hely baka amin'ny Lady Carole amin'ny andraniany ty. De hitanao le projet tsy vitanao tamin'ny 2024 igny, Courage anao fa igny tsy maintsy tratranao izy am 2025 ty. Zegny zegny ny souhait na hoe firariantsoa baka aminakahy ty. De mirary fety sambatra ho antsika jiaby samy tahinjagnahary ahatatra tanjonazy aby antsika, ho salama vatagna, ho samy tafaboaka aby antsika jiaby am fiaignanantsika. De mirary fety sambatra, bisous.